Eny tompoko, miarahaba anareo tokoa amin'ity Actv ity eto izay manaraka sy tapaka ny ity tamin'ity volana desambra ity amin'ity taona ity indray. Faly koa miarahaba antsika koa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo izay nagniraka ahy. Za aloha dia mino an'i Jesosy ary mino ny rany aho, mino an'Azy koa voahombo teo ambony hazofijaliana tany Kalvary. Ka nisy tokoa ny fampihavanam-pirenena izay nataoko teto amin'ny ty lapa be ato Antananarivo ity, satria ato manko ny kapitalin'i Madagasikara rehetra ato Antananarivo. Dia ato no nanaovako an'ilay fampihavanam-pirenena, dia nasaina aby ireo manampahefana rehetra sy ny vahoaka malagasy, ny vahoaka madinika na ny lehibe, indrindra moa fa ny zareo filoham-pirenena dimy amin'ny rahalahy, nasaina daholo. Fa saingy ny hoe tsy ny tonga zareo dimy mirahalahy, fa vita ara-dalàna sakany tsy andavany, araka ny Soratra Masina, araka ny fomban'Andriamanitra, ny fampihavanam-pirenena izay nataoko teo amin'ny Collégium tamin'iny fotoana iny, 29 août iny. Fa izany hoe la araka maha la ara-nofo no jerena, dia ohatran'ny hoe tsy ny vita tsy ny vita ilay izy satria tsy ny tonga teo izy dimy mirahalahy ilay filoham-pirenena izay nasaina, ka taona moa fa matoa izy tonga ao koa ny akony, na tamin'ny andron'i Jesosy a, misy koa anie tsy ny tonga, saika natao tao Jerosalema ny famonjena nefa tsy tanteraka tao, tany Golgota amin'ny tendrombohitra Sinay vao nahateraka an'izany, any amin'ny tendrombohitry ny famonoana olona any, ka taona fa fomban-javatra rehetra io, ka dia Andriamanitra no mahafantatra ny zavatra rehetra izany, Izy aby no mahalala an'izany, ka ny ahy dia nanatanteraka ny iraka izay nagnirahan'ny Tompo anakahy, izay no ataoko. Ka dia efa vita ny fampihavanam-pirenena izay nataoko teto Antananarivo aho, dia nandeha zaho nagnatanteraka ny iraka, satria ny iraka izay nagnirahan'ny Tompo anakahy mbola tsy mitsahatra hatrizao, ary mbola tsy vita tanteraka izany. Satria mbola mitety an'i Madagasikara hatramin'izao, efa betsaka ihany i Madagasikara efa noteteziko, efa vitako daholo izany. Nagnambarako ny hafatr'Andriamanitra ary fijoroana vavolombelona izay nataoko tamin'ny nitsanganako tamin'ny maty, nahitako ny fanjakan'Andriamanitra, nitondran'ny Tompo ahy tany amin'ny paradisa, tany amin'ny fiainana mandrakizay, dia nitondran'ny Tompo anakahy koa tany amin'ny helo, tamin'ny afobe. Fomba mahagaga izany rehetra izany. Ka angamba ataoko hoe vitsy amin'ireo zanako malagasy no tsy mahafantatra ahy. Efa malala daholo. Ka nanatanteraka an'izany iraka izany aho dia mbola tsy vita, mbola misy kely sisa. Raha efa nidina avy any an-danitra aho dia nampanaovin'ny Tompo ny asa fitoriana filazantsara niteto Madagasikara. Dia nanatanteraka an'izany aho talohan'ilay fampihavanam-pirenena nanomboka tamin'ny 2010 aho nitory an'i Jesosy niteto Madagasikara nijoro vavolombelona ary nitory an'i Kristy nitory ny fahamarinana ialan'ny olo amin'ny ratsy rehetra, amin'ny fomba ratsy izay rehetra tsy mifagnaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Natao ezaka izany mba ialan'ny olo amin'izany. Dia efa vita izay rehetra izay dia nitory ny filazantsara koa aho teo amin'ny faritr'ity Antananarivo ity ka dia nanao fampihavanam-pirenena teto Antananarivo tao amin'ny Collégium. Vita moa izay dia nandeha aho nanatanteraka ny iraka indray mandeha, mbola nanohy ny asa izay nagnirahan'ny Tompo ahy tamin'iny faritra atsimo andrefan'i Madagasikara iny, province-n'i Toliara, région de Menabe ka hatrany Mahabo, Morondava rehetra iny ka hatrany Amanja, hatrany Mandabe, amin'ny lala sarotra be mihitsy hatrany Befandriana Sud, hatrany Morombe, hatrany agny Ankililoaka, hatrany Ambahikily, Angarazy, vita daholo igny de tafiditra amin'ny faritra Toliara indray zahay zao noho ny asan'ny Tompo. Ka ny akony aloha zany betsaka ny malaso tagny nanolotra ny fanafodiny rehetra, fanafody gasy natolotra fa hieky fa hiala amin'ny ratsy izy fa hiditra hivavaka hanompo an'i Jesosy, int araka ny teny voalazany teo anatrehako a, de za zao mihitsy nandoro ny fanafody gasy tany tamin'ny faritra atsimo iny ka tonga eto Antananarivo indray aho zao a dia miteny eto amin'ity tele ty active ty eto aho amin'ny anaran'i Jesosy no no itenenako eto, fanambarana mikasika ny iraka iny a, vita soamatsara ny lafiny iray voalohany aloha iny. Hono hoa ny Apostoly Tsaratsara, ohatran'ny somary mahalasa saina ihany ny hoe iraka ianao. Iraka tena hoe hitory an'izay hoe efa akaiky ny farany ve sa hoe hampahafantatra fotsiny ny vahoaka malagasy? Ary maninona ny hoe eto Madagasikara ihany? Za zany dia tsy voafetra hoe ho eto Madagasikara ihany fa mbola ho akany ivelany koa aho fa zany hoe mbola tsy tonga ny fotoana anirahan'ny Tompo ahy ho any ivelany fa efa akaiky ny fotoana andehanako maka any. Ray zay. Faharoa manaraka, tsy hoe hampahafantatra ny Malagasy ihany akory no antony fa tena hampahafantatra an'izao rehetra izao, hampahafantatra izao tontolo izao ny fanjakan'i Kristy. Roa zay. Faharoa, fahatelo, momba ilay hoe efa akaiky ny farany va hoy izy ianao? Zao no izy, raha araka ny voasoratra voalazan'ny soratra masina dia mety ho marina tokoa ny voalazanao hoe efa akaiky ny farany. Ny soratra masina milaza an'izay hoe ny adala no fidiko amin'ny andro farany hampamenatra ny hendry. Ny dahalo zao no fidina nanao ny fampihavanam-pirenena. Tanteraka eto Madagasikara ange ny soratra e! Tanteraka Madagasikara ny soratra. Fa izany hoe ny mpaminany eto tsy firy ka tsy mahafantatra ny dikan'izany hoe inona tokoa moa ny anton'ity, ny malaso indray, ny dahalo no fidina nanao nagnatanteraka ny fampihavanam-pirenena. Inona gn'antony? Misy code io, code-n'Andriamanitra ao voalazan'ny soratra masina fa betsaka ny tsy mahalala. Mbola miteny koa ny Tompo hoe. Rehefa tsy hiteny nareo, tsy hitory teny nareo a, ny vato indray no hiantsoantso, zao zao ny moana no miantsoantso, ny vato no miantsoantso, ny dahalo ve no hiantsoantso hoe tsara Jesosy, mibebaha nareo, toy ny fanjakan'i Kristy, misy code amin'Andriamanitra fa betsaka ny tsy mahafantatra, fa faharoa fahatelo manaraka mikasika an'izay ihany, momba an'ilay hoe farandro, niteny tamiko aloha izy, efa tomotra ny andro ozy, ka ho avy ny fanjakan'i Kristy, ho avy ny andro farany. Ka izay no nagnirahako anao, nifidianako anao, satria anao jamba no ampahiratina, ampahiratra koa ny jamba koa, satria betsaka ny tsy mahalala. Ka izay zany gn'antony a, fa hilaza am, na nilaza amiko Jesosy hampahafantatra amin'ny olombelo fa ho avy ny faran'izao tontolo izao. Hihavita iny ny fampihavanam-pirenena ao anatin'ny hoe fitetezana an'i Madagasikara ianao an. Eto Madagasikara koa nefa mbola tsy milamina hatramin'izao. Indrindra indrindra malaza tato ho ato ny resaka hoe fiadiana ny nosy manodidina izay antsoina amin'ny teny vahiny hoe Îles Éparses. Manan-kolazaina mikasika an'io ve ianao? Moa firenena voafidy ve Madagasikara? Tokony hisy eto ve ny ady? Raha voalohany indrindra aloha i Madagasikara dia firenena voafidy. Na, napetrak'Andriamanitra aty mihitsy ny teny hoe lahimatoan'ny tany araka ny teny filazan'ny manam-pahaizana, araka ny fahenoa tegna azy. Ka an'Andriamanitra koa dia niteny hoe i Malagasy no fidiko, zay no fidiko anao, Malagasy tiako. Dia zay gn'antony nangalako anao zay hanao signature le boky fanekena, teny fikasana any any an-danitra. Dia tonga tagny ny resin'ny tany, nanao ny signature. Vita sonia, atsangano ny faneva ozy, fa azonareo Malagasy ny famonjena. Fa anao no solontenan'ny Malagasy rehetra nanao signature ny boky fanekena taty an-danitra. Ka dikan'izany a, Malagasy ozy tany voafidy, tany voahosotra, zay koa nanosorako anao ozy zanako Malagasy. Tany an-danitra manko anosorana. Dia zavatra marina aby ny zavatra lazainao zay, fa zany hoe ato moa ny teny hoe mikasika ny hoe tsy fandriampahalemana. Io zany a, ny tsy fandriampahalemana, io a maro ny maha ny mahatonga an'io. Mahatonga tsy fandriampahalemana ady lahy politika, mahatonga tsy fandriampahalemana fahatran'ny Malagasy, mahatonga tsy fandriampahalemana ny fanaovana tsindrin-kazo le eto amin'ny tany sy ny firenenantsika, mahatonga tsy fandriampahalemana ny olona mbola tsy mifanara-tsaina fa tia ao ny tia tena, ao ny tia voninahitra, tia vola, zay no tena problema. Ka angamba misy sy hitako manokana kely koa aminy zareo fanjakana koa ny mpitondra amizao ankehitriny zao a, tsy de mitsinjo ny madinika loatra araka ny fandinihako azy sy ny fahalalako azy satria za mandeha mitety Madagasikara ka mahita tsara mihitsy ny fomba toetoem-piainantsika eto ambonin'ny tany Madagasikara ary toetoem-piainan'ny zareo fanjakana. Tsy manogno an'iza aho, tsy manogno ny hoe fanjakan'i Hery na fanjakan'i Rajoelina na fanjakan'i Ravalomanana na Ratsiraka, tsy manogno an'izany aho fa fanjakana, fantako tsy hoe fanjakana rehetra no manao an'izay fa misy fanjakana tena lafa tonga am place-ny tsy mitodika ny madinika mihitsy, tsy mahalala ny madinika mihitsy de fa ny azy ihany ny fantany. Io aby no mahatonga ny tsy fandriampahalemana io satria mikorotaka ambony ambany le raha ka tsy mandeha am laoniny. Ray zay. Faharoa ihany koa mikasika an'le hoe teninao hoe Indrindra fa ny malaza tato ato le fiadiana ny nosy manodidina. Zaho moa zany tsy olo manam-pahaizana na nianatra taratasy na ohatra hoe nandalina fianarana tety ambonin'ny tany fa tany an-danitra aho vao nianatra. Ka nikasika ny nosy aho tsy de haiko loatra mikasika an'io kanefa rehefa nampianarin'ny Tompo ny fahendrena aho de mahafantatra an'izany zavatra izany de henoko ny olona migidragidra momba an'io. Fa raha efa izy io zany nataony fanekena hoe efa an'ny Malagasy io nosy io a, za aloha de te mba de mba manako lazaina amin'io ihany koa aho, fa fa zany hoe tsy afaka miditra an-tsehatra aho satria tsy mahita lalana ahafahako hitsofoka ao aho satria tsy manam-pahefana aho ety ambonin'ny tany fa ny fahefanako any amin'ny Raiko any an-danitra, any amin'i Jehovah Ray, any amin'i Jesosy Tompo ny fahefako fa tsy ety ambonin'ny tany. Tsy manam-pahefana aho amin'izao ankehitriny izao fa nga sao manaraka kely eo fotoana vitsy eo angamba afaka fotoana vitsy aho mety hanao hanapatra ny fahefanako ihany aho fa raha mikasika an'io nosy io an, henoko vaovao izy io, henoko resinma izy io, efa nisy fanekena taloha tany amin'ny fanjanahantany tany taloha fa hoe an'ny Malagasy io nosy io, zany ny fanekena, nefa ahoana kosa Taty aoriana, lazaina fa hoe an'ny frantsay indray e, an'ny anona indray, an'ny ary indray, ka io zany a resaka aferafera io, polipolifika io, polipolifikafika fotsiny io, fikafika, fikafika, dia lasa hoe any vazaha atao an'izao, ka za aloha dia te mba ta hanana ko lazaina amin'io aho, raha ohatra ka mba nisy ny namako malahelo ka hiady an'io io nosy io, Ho antsika Malagasy, ka raha nahay nifandamina nitovy saina koa ny Malagasy, nifanara-tsaina, afaka koa mba afaka miady amin'io aho fa miady vavaka ny ahy fa tsy miady amin'ny angovo fa mivavaka ny ahy ka Zany hoe mbola, zany hoe mbola tsy nahazo iraka zany ny Apostoly Tsaratsara hatreto ny hoe hamoaka hevitra na hiteny mahakasika an'ireo nosy manodidina antsika ireo? Mbo tsy nahazo iraka aho hiteny mahakasika an'ireo nosy manodidina ireo satria mbola tsy tonga ny fotoana hoe Ho atao ahoana ireo nosy ireo? Ho ravana sa ho alaina am-pahendrena sa alaina am-pahalalana? Ka ny tany manko tany tan-dalàna, ka ny tompon'ny lalàna tsy zaho. Fa raha tonga amiko ny lalàna, zaho no tompon'ny manam-pahefana ety, hafa manko ny manam-pahefana ety ambonin'ny tany, ny zandarma zany, ny polisy, ny miaramila, ny filoha, ny minisitra, ny ny jeneraly sy ny ohatrohatran'ireny, ny député, ny senita sy ny seneta, regny zany, regny atao hoe manam-pahefana. Ny mikasika an'io. Ka. Matoa ireo fanjakana manahy hoe misy ny minisitra ny mponina, ny minisitra ny mponina no tokony hitsangana amin'izany sy ny filohan'ny tompony io. Ndray maro ny olona tokony hitsangana amin'io a, ny filoham-pirenena, dia ny minisitra ny mponina, dia ny solombavambahoaka. Aiza zareo amin'izany? Matory. Ko matory matory tsy taitra, sitrapon'dreo rangah hagnome an'ireo an, hagnome an'io nosy io an'olona. Avelao agny io, avelao agny lafa omen-dreo sitrapon'dreo manome an'io. Fa raha tsy sitrapon'dreo magnome an'io, haindreo tokony hitsangana amin'izany. Inona foana ny maha fanjakana, andrim-panjakana, aiza ny andrim-panjakana? Mpiaro ny vahoaka sy ny fananany. Ko matoa zany gaboraraka, avy amindreo ny mahagaboraraka an'izany. Zany hoe tsika moa zany miresaka eto amin'ny ara-panahy. Tsy raha izay resahanao izay ny Apostoly Tsaratsara somary hoe araka ny lalàna ihany. Raha amin'ny hoe ny fanontaniana tena tiako apetraka izany dia hoe sitrak'Andriamanitra ve ary ny hoe mety hakany ny vahiny antsika an'ireo nosy ireo? Raha ny tena marina dia izao, tsy sitrak'Andriamanitra mihitsy ny ady. Ady manko izany. Ady izany. Ary izay no nampianarin'i Kristy antsika hoe mifankatiava nareo. Fa ianareo olombelona dia zanako daholo, ny zanako sy ny asan'ny tanako a, aoka ho adidiko ihany. Tsy hisy, izy tsy manavakavaka hoe ny vazaha dia anakanabaviko, ny gasy kely a dia zafikeliko, ny karany a no rahalahiko, ohatrohatran'izay, tsisy an'izay fa ray ao amin'i Kristy tsika. Fa ny vokatrin'ilay tsy fahaizantsika mifankatia no mahatonga an'izay fandravan'ny vahiny an'io toerana io. Ka raha ny tena marina aloha, tsy sitrak'Andriamanitra no handravan'ireo an'io, fa raha fa ny fanesrea, hoy ny Tompo hoe, izay voasoratra ety an-tany dia voasoratra koa any an-danitra, izay nekena tety ekena any an-danitra. Ka nekentsika tety an-tany fa an'ny Malagasy io Nosy io, nefa dia jeren'ireo manampahefana fotsiny, raha ohatra ka halalona ny Nosy, fa ny tokony ho izy, aa raha fa tsy afakin'ireo, tsy sahin'ireo manampahefana no hangala an'io Nosy io ho antsika Malagasy, atolorindreo an'ny mpivavaka, omen'ireo ny Apôstôly ny fahefana hangalako azy. Amin'ny anaran'i Jesosy no handravako an'io, hangalako an'io, atoro hoe io rangahy ny fahefana, satria amin'izay aho plein pouvoir, ka za zao tsy en plein pouvoir ny fahefana ety an-tany aho, fa en plein pouvoir ny avy any an-danitra, fa raha ny raha izaho avy any an-danitra no hiady amin'io, lasa mpiady aho zany, mpiady tany, fa tsy mpiady fanahin'olona ho an'i Jesosy, fa ny ato ny atondeko aty ambonin'ny tany, ny ato hatongavako aty hiady fanahin'olona am-pelatanan'i Losifera ho sintomiko ho amin'i Kristy. Ny ho any amin'i Jesosy. Zay no natondreko aty fa tsy ady tany, nosy kely, zavatra efa nanan'ireo maminy aby io, fa lanin'ireo ange ny tsirony amin'io e, fa lanin'izareo manam-pahefana hatrizay hatrizay, fanjakana nifandimbindimby naka hatrany amin'ny Ratsiraka nakaty nakaty, araka ny tenin'ny olona voalazan'ny henoko re sy ny mahenoko, efa lasan'ireo lehibe ambony aby io ny tsirony io, ny volany io, ny andamin-teny io, efa lasan'ireo, aty afara ny olona vao avadik'ireo saina amin'io, tsy aleo zany an. Tsy dia sy tsy tapa-kevitra hiady amin'ny ara-angovo amin'io aho na araka fitaovana na fiadiana na hifandratraka hifamono, tsy izay ny ahy fa ny lalàna aloha, ny lalàna no tokony hiady amin'io hoe aiza ny lalàna, aiza ny fitsipika, aiza ilay signature fanekena natao tamin'io hoe an'ny Malagasy zavatra io, ka matoa io tsy azon'ny Malagasy intsony amin'izao fotoana mety efa vitan'ireo contrat ambadimbadika any io rangahy. Manahoana kosa ary ny iny taona ho avy iny satria mamaraparana ny taona tsika zao ny Apostoly Tsaratsara, ny Apostoly Tsaratsara izay Azo lazaina hoe mahita ihany satria miresaka amin'Andriamanitra hanahoana ho an'ny vahoaka malagasy io taona 2016 ho avy io. Maromaro ihany ny zavatra nolazaiko izay a, izay zavatra notenenin'ny vavako a, tanteraka daholo eto amin'ny Nosy tany Madagasikara. Niteny aho tamin'ny 2012 a. Amin'ny 2014 zao tsika manomboka makagny a, ho sahirana ny firenentsika. Ho sahirana, tena ho sahirana zaho milaza aminareo. Tonga tamin'ny 13 aho niteny, amin'ny farafaran'ny 14 teo aho hoe hisy zavatra somary ho hafahafa kely. Lasa iny. Tonga indray tamin'ny lany ny 14, ny lany 13, ny niditra 14 isika. He, ho hafahafa aho aty a, ohatran'izao. Izany aloha izany tsy hoe maminany loza ohatran'i Jeremia. Jeremia manko mpaminany loza. Izaho tsy mpaminany loza ary izaho koa tsy dia mampiasa an'ilay vonaniko loatra eto ambonin'ity tany ity. Satria izaho olon-kely sy bitika ka tsy afaka hampiasa ny vinaniko aho. Satria tsy haminany momba ny olona sy momba ny tany no nahatongavako aty, fa hitariky ny olona, hisintona ny olona hiala amin'ny ratsy rehetra sy ny mpanao politikatika laingalainga, ny polifikafika, hiala amin'izany malaso ambony latabatra ny olona, ao ny mpangalatr'omby, ny maloto sy ny mpamono olona, fa hiala hialan'ny olona amin'izany zava-dratsy rehetra izany, izay no natondreko aty ambonin'ny tany, nidianako avy any an-danitra, nangalan'ny Tompo anakahy. Ka raha mikasika hoe faminaniana mametra-panontaniana ianao momba an'ilay hoe taona ho avy iny indray an, za aloha zany an dia mahita amin'ny anaran'i Jesosy fa za tsy mpaminany lehibe fa mpaminany kely ihany aho fa i Kristy no tena mpaminany lehibe amboniko fa za aloha dia tena mahita fa ho sahira faran'izay tena ho sahira ho diranovana antsika Malagasy amin'ny 2016. Après an'io an, 2017 an, tsy sahira tsony fa tena loza be manjo ny Malagasy raha mbola tsy miova zao toe-tsaintsika Malagasy zao, zao tsy mifankatia, mifanao tsinontsinona zao, raha mbola tsy hiova zao an. Ahita zavatra mahagaga tsika am 2017. Zany hoe azo sorohana zany zay zavatra zay? Azo sorohina mihitsy zay an, raha mahay mifandamina, ohatra fotsiny zao, raha iny fampihavanam-pirenena zay nataoko tao am Collégium iny zao ka nankatoavin'ny vahoaka malagasy ary nankasitrahan'ny vahoaka malagasy iny, tamin'iny ihany tsika de niravona aby problème rehetra eo, nilamina daholo io rehetra io, satria raha nankatoavin'ny malagasy ny teniko, Izaho olo voahirak'Andriamanitra voahosotra avy any amin'ny lanitry ny lanitra. Betsaka manko ny mbola tsy mino ahy voahosotra. Betsaka ny mbola tsy mahafantatra ahy apostoly marina. Ary betsaka koa ny mbola tsy mino ahy hoe nitsanga tamin'ny maty marina. Nefa ny olona efa mahalala ahy, izay tena avoakan'ny vavako tsy maintsy tandrify ary tsy maintsy marina. Fa raha nino izay lazaiko ny vahoaka malagasy, dia mino aho fa ho tafavoaka amin'ny fomba mahagaga ity firenenantsika ity ny vahoaka sy ny tany sy ny mponina ato aminy. Raha mino izay lazaiko. Fa zany hoe tsy mino izay lazaiko aho, tsy azo sorohina io. Tsy azo sorohina raha ny lazaiko atao tsinontsinona, tsy misy zavatra azo sorohina eto. Madiva hifarana ny fandaharantsika ny Apostoly Tsaratsara, teny farany atsipinao amin'ny vahoaka malagasy sy ny mpitondra fanjakana. Ny teny farany atsipiko amin'ny vahoaka malagasy dia izao, ry vahoaka malagasy namako, izaho ity a, mba fa olobe ihany aho ity, ka tsy hilazalaza zavatra tsy marina aminareo aho, ary tsy hilaza zavatra fahatantany aminareo aho. Eritrereto tsara izao teniko izao, fa efa tanteraka ny Soratra Masina. Ka aoka tsika tsy ho variana, aoka tsy ho tara. Ndao amin'izay tsika hisoroka miara-milanja, tongoka tongotra miara-mamindra. Valaorana aminay la Malagasy ka ray tsy vaky volo. Mieritsereta ary mitongava saina fa manafatra aminareo aho, ny Apostoly Paoly miteny izao, efa 42 taona aho miteny aminareo izao, ampy tsara ny taonako ary efa feno aho, Jesosy no nameno ahy, olom-boafidy aho miteny aminareo ary olom-boahosotra aho, aoka tsy ho variana nareo fa ny teniko aho dia teny voahosotra, teny marina. Fa raha tsika Mbola mampiasa an'izao fikorontanana zao ihany, tsy tafavoaka eto tsika Malagasy na iza manam-pahaizana, na iza nianatra teolojiana, na iza koa nianatra doctorat tany ivelany, tany andafy, na taiza na taiza na taiza, na iza na iza manam-pahefana, manam-pahaizana, tsy tafavoaka eto i Madagasikara raha tsy mino ny zavatra lazain'ny lombohosotra hoe andao hihavana, andao hihavana. Mitongava saina amin'izay re ry vahoaka Malagasy fa aza dia manandra-tena intsony fa Ampy izay nanaovantsika an'izay zavatra rehetra rehetra aby izay ka mifanatona tsika hifanome hevitra, hifanorotoro ny marina sy ny hitsiny sy ny rariny. Fa aza mifanenjika intsony, aza mifanabokaboka fa aoka mba ny fahamarinana izay avy amin'Andriamanitra no arahantsika fa Andriamanitra managna ny fombany hamonjena ny olona. Fa izay no hafatra omeko anareo ka mieritsereta nareo, mitongava saina fa raha misy ny zavatra tokony mba ilanareo ahy omeko ny numéro téléphone-ko. Zay ngamba am vahoaka malagasy fa zaho manana fitiavana ny tanindrazana ary manana fitiavana ny vahoaka malagasy.